Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao zoma alina izao ato anatin'ny fandarana tantany adinika ambany tafitrano eto amin'ny fahitalavitra vivaha hanambahiny ny fandarana amin'ity alina ity ary hifantoka tanteraka amin'ny fitrandrahana mika izay harenak'ibon'ny tany misy eto Madagasikara ary efa 10 taonany maro misy ny fitrandrahana izany mika izany ato anatin'ity resadresaka ity no afantarantsika bebe kokoa mikasika izay mika izay milohany anomboantsika ny fandarana tsara angambany menantsika ireo vahiny amin'izao alina izao dia ato amin'ny ankavanako ramatoa mirana fanombezatsoa rakoto samy manana izy dia talen'ny tetikasa madagasikara sense ary ato amin'ny ankaviako kosa dia andriamatoa désiré rakotondravaly tale jeneraly arena akibon'ny tany miarabanareo menatatompoko Ya, nasaina manokana ianareo ary efa ela moa izany no nangetaety izahay lekarinareo amin'ny platoany viva tahaka izao anazava indrindra mikasika an'izany hoe fitrandrahana mika izany amin'ny ankapobeny dia fandreny malagasy foana izany mika izany fa vitsy ny mahafantatra hoe inona izany mika izany tompoko mitodika aminao izay sondra tompoko ny mika moa izany raha amin'ny amin'ny teny malagasy izy dia hoe elatrano misy koa manao hoe manjarano misy mangirangirana zay no amantarana azy ary arena ambanin'ny tany manana anjara toerany tokoa izany raha eto Madagasikara misy amin'ny faritra maro hita amin'ny toerana raha amin'ny lafiny haibola tany a dia amin'ireo socle cristallin sy ny toerana misy pegmatita zany tena ahitana azy a betsaka indrindra raha eto Madagasikara ya fanontaniana mipetraka amin'ny olona foana matetika rehefa miresaka rena akibon'ny tany sika dia hoe raha manana tany a ka manana pahatany kely misy rena akibon'ny tany ao afaka mitrandraka avy an-trano ve zay fantatra hoe misy rena akibon'ny tany io dia afaka trandrahako avy an-trano zay zay tompoko amin'ny ankapobeny a mikasika ny arena akibon'ny tany raha fitinina zany a dia mizara anankiroa ny fifehezana misy ny ataoko hoe lalàna na fitsipika mifehy azy misy ny ambonin'ny tany a zay mikasika ny fanana tany fa misy kosa ny arena zay ao ambanin'ny tany a dia ny lalàna mifehy ny arena akibon'ny tany no mifehy azy zany hoe raha tsorona zany a dia ny arena ao ambanin'ny tany a dia ilana fahazoan-dalana na fanomezana ndalana manokana avy amin'ny ministera misahana ny harenak'ibon'ny tany ny fahafahana misitraka ny fikaroana na fitrandrahana izay ao ambanin'ny tany zany hoe tsy miankina amin'ny fananana ny tany ety ambonin'ny tany zany ety ambony zany a ny fahafahana manao an'izay fitrandrahana izay ary zany moa no fepetra voalohany sy atao hoe akapobeany voalaza ao anatin'ny lalàna sy fehezan-dalàna mifehyny harenak'ibon'ny tany ohatrany misy ihany koa ny lalàna zay mametra raha tsy diso any hoe tsy maintsy mahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana koa noafahana mitrandraka mitombona ve zay amin'ny harenak'ibon'ny tany rehetrarehetra tompoko mitombona ihany koa zay fepetra zay satria misy an'ilay lalàna ny hoe fampifanarahana ny fampiasam-bola eo amin'ny lafiny tontolo iainana ka rehefa misy zany ny asa fitrandrahana mialohan'ny hafahana manomboka ny asa fitrandrahana dia tokony mahazo fahazoan-dalana ara tontolo iainana indrindra ny amin'ny lafiny fitrandrahana misy ihany moa ny ampahan'ireo a asa momba ny arena akibon'ny tany ohatra hoe fikaroana na asa fitrandrahana fa asa atao tanana dia mety fanomezan-dalana ara tontolo iainana zany a no takian'ny lalàna mikasika an'izay tontolo iainana zay a alohany ahafahany manomboka miasa ankoatran'ilay fanomezan-dalana momba ny arena akibon'ny tany zany a dia misy ny fahazoan-dalana fanomezan-dalana ara tontolo iainana zay tokony azo alohan'ny manomboka ny asa momba ny harenak'ibon'ny tany ho an'ny ramatoa mirana fanomezantsoa rakoto samy manana ianao talian'ny tetikasa madagasikara sense zay inona n'ilay madagasikara sense ya ny tetikasa madagasikara sense dia tetikasa anankiray a miady amin'ny fampiasana ny ankizy a eo amin'ny seampiariana mika na ilatrano tetikasa anankiray a zay efa tsiny ministera ny asa amerikana izy io a zany hoe USDOL US Department of Labor taterahana miaraka amin'ny gouvernementa malagasy a tariny ao amin'ny ministera ny asa sy ny fampananana asa
ministère ni arena qui pontania, arni ministère ni pun. Faisa et omni pacte Madagascar, zan, ou manatatira canutet kiasu et toi à Madagascar, miaramias ambro ministère à til tout rio. Miaramiasa yanku amni pierre-avion Bnantka, Tiani, ONG Alta, Arni, Association des exportateurs de pierres industrielles, na AEPI, M. Jean-Claude. Ni tetkiasa tia, tetkiasa nakraya, misi anji tel futcha lepe, ni foluan de nfanapina ni punna pchanja kamika, anatsarana nfarpienanya, se nfafa anizro miuja zana, manatsara resilience anizro, sati ma tetkian fianagavina mchanja kamika. Des fianagavina saïran. Arion tenant pifelumanisreo. Ni ange faru de ni fanamafisa nasi fanamafisa nani la lana misia, yarana miasa manukan. Am ni gouvernement, tazanem ne lalan le ministère atil tunta sain tununkteo. Afan azan manjinja, si atawe manatsara ni etskareja yarufananekis, kambatsisini. Fampisana anikizy eo amin'ny sasia Pierina Mika izany ary fatel dia ny fiarahana miaramiasa amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fiarahamonina pirenena ary ny ao amin'ny mpanao gazety ihany koa izany dia izay izany ny antony izao anisan'ny antony anaovana izao fandarana izao ampahafantarana ny zava-misy sy ampahafantarana ny olona ny tokony atao mba hiarovana ny zaza malagasy. Ya, raha nambaran'ny zareo fa avy ao anatin'ity tetikasa Madagasikara sansaty andriamatoa talet jeneraly dia mitratsehatra zareo miaro ny zaza zany hoe tsy ampiasaina amin'ireny fitrandrahan'ireny fa nga mety misy ny aya hoe fampiasana zaza ao anatin'ny fitrandrahana ity Mika ity ary tsy orinasa vaventy zany no mitrandraka n'io fa fianakaviana. Ie, ny mahakasika an'izay tokoa aloha tsara zany ny amantarantsika aloha voalohany fa ny fitrandrahana Mika zay misy eto Madagasikara dia hatramin'izao aloha dia ny orinasa na vondrona olona anatina fikambanana zay mampiasa amin'nysehatra fitrandrahana madinika zany a no tena amin'nysehatra amin'izay asa la tena fitrandrahana ny Mika zay ao anatin'ireny a dia tsara manamarika fa mbola betsaka zany aloha ny tsy tafiditra ao anatin'ny sehatra ny ara-dalàna zay aloha zany ny zavatra voalohany zany hoe mbola misy ny miasa anatin'ny cadre informel ary noho izay fiasany anatin'ny sehatra tsy ara-dalàna zay a dia hita tamin'ny fanadidiana maro samihafa tokoa fa mbola misy ny fampiasana ankizy na zaza zany a zay tsy ampitaona amin'ireny sehatra fitrandrahana ny Mika ireny eto Madagasikara ary zay moa anisany ezaka ataon'ny ministera telo tota zay voalaza teo miara-miasa amin'reto amin'ireo mpiara-miombonantoka zany a anamafisana ny ady atao a anakanana ny fampiasana ankizy amin'ny fitrandrahana Mika eto Madagasikara. Ya, aiza zany ireo faritra hoe ahitana zay toeram-pitrandrahana zay ireo eto amin'ny nosy eto? Ny tena be dehibe azy zany aloha raha ny hita treto a dia ny faritra atsimon'ny Madagasikara ao anatin'izany a ny faritra anosy a androy a iorombe a misy ihany koa mahazo ny atsimo andrefana misy ihany koa nefa ny amin'ny faritra sasany tahaka ny hoe aloatra mangoro misy vitsivitsy mivakinakaratra bongolava fa ny tena betsaka zany a ary zay no mahatonga ndray tetikasaka Madagasikara sainsa miasa any amin'ny faritra atsimon'ny nosy zany a satria any tena ahitana betsaka an'izay fitrandrahana Mika zay eto Madagasikara. Ya, miresaka moa nareo tato hoe saky fianakaviana sahirina misehatra ao anatin'io fitrandrahana io ary izay mihitsy no mandrisika anareo zany a hiasa eny amin'ireny toerana fitrandrahana Mika reny a mba hiaro ny zondreo zasa tsy ampitoana ampiasainao anatin'ny karera. Resy lahatra ve nareo hoe ny fidinanareo iny dia ampiana an'izay fampiasana zaza tsy ampitoana zay? Ia, misy ny fanadiadiana ifotony izay natao zany afantarana hoe inona ny zava-misy ty tetikasa ty moa zany a mariana fa niainga tamin'ny fanadiadiana izay natao teo aloha zany a afantarana hoe misy marina le fampiasana ny ankizy a amin'ny sehatra amin'ny fitrandrahana ohatrohatrany ahoana no isy zany fampiasana ny ankizy zany dia ny zavatra tsapa zany a mizara ny mponina zany a izay mitrandraka Mika misy ny tena resy lahatra hoe
aleo ny ankizy hianatra fa tsy anjara ny ankizy no miasa fa misy indray koa ny mieritreritra hoe tsy manatsafidy a satria le fianakaviana no miaraka mirotsaka eo amin'ny fitrandrahana mika tsisy ataontsika hoe asa hafa hitany zareo hoe afaka anatsarany fidiram-bolany raha tsy fitrandrahana mika io izay no mahatonga ny zareo misahana an'le izy ary mitaona ny fianakaviany rehetra miasa ny zavatra tsapa aloha tao anatin'le fanadiadiana dia ny atao hoe araky ny lalàna malagasy ny atao hoe ankizy a dia izay latsaky ny 80 taona izay taona zay zany a no tsy fantatry ny vahoaka eny ifotiny indrindra ireo mpitrandraka mika ka le ankizy kely zany a matetika aloha tsy dia tena hoe ampiasain'ry zareo amin'izany fa mety hoe tsisy miambina le zaza dia hoentiny zareo any amin'ny toeram-piasany fa kosany a le ankizy efa amin'ny 50 taona miakatra iny zany izay efa lehibebe manana toe-batana afaka miasa ireny matetika ny tena miasa manampy andreo ray aman-dreniny zany eo anatin'ilay fidiram-bola dia izay fifandresen-dahatra eo amin'ilay fianakaviana sy eo amin'ny tetikasa izay zany no atao miara-miasa amin'ny gouvernementa miara-miasa ihany koa amin'ireo komity miady amin'ny fampiasana ny ankizy amin'ny faritra zany izay efa mitsangana sy ireo misy ihany koa ny komity izay natsangana eny anivon'ny commune dia ireny izany a no miaraka mandresy lahatra andreo ray aman-dreny tsy maintsy misy mesure d'accompagnement koa moa izany aloha entina fa ny ataon'ny tetikasa amin'izao fotoana izao dia izay resy lahatra izany no mahazo fanohanana mba ho lasa ohatra ihany koa eo amin'ilay fiarahamonina dia mandeha tsikelikely ny fandresen-dahatra izany afaka hoe mitovy daholo ve fitondranareo andreo faritra zay isanareo zany andreo ankonana na fianakaviana mampiasa zaza tsy ampy taonareo sa hoe arakaraka le faritra hoe raha ato amin'ity faritra ty a dia zao ny paikady ampiasaina ato amin'ity faritra ty dia zao ny paikady ampiasaina misy ny paikady iombonana zany izay atao ampiarina amin'le faritra izay iasana fa kosany a tsy maintsy miainga amin'ny zava-misy eo atoerana sy ny etaeta sy ny fahavononan'le mpitrandraka mika miara-miasa mitetikasa ihany koa izay dia misy indray koa paikady manokana izany a iarahana manatanteraka amin'izy ireo ia hitodika taonareo nivon'ny ministera ny arena kibonitany a zany mika zany manahoana ny kalitao mika avy eto Madagasikara raha eo amin'ny tseny iraisam-pirenena ary manahoana ny fanaraha-maso ny fivoahany izay hoe mika izay a ny lalana ivoahany zany miala ny tinosity ny makasika ny kalitao aloha raha ny tatitra sy ny vokatry ny fanadidiana maro samihafa avy amin'ireo firenena zay mandray ny vokatry mika avy eto Madagasikara dia anisany manana kalitao tsara ny Madagasikara zany amin'izay sehatry ny mika izay ny hoe inona daolo moa ny lalana lalovany zany a ny teo ny resana teo ny fitrandrana aloha sehatra ny fitrandrana dia sehatra fitrandrana madinika aloha zany no tena misehatra ao anatin'izay a dia misy ireo mpanelanelana zay mety mividy mivokatra ireo a mitatitra azy any amin'ny toerana zay akaiky ny port misy ihany koa ireo la tena manao orinasa misehatra manokana amin'ny fanondranana vokatry ny arena kibonitany dia izay ny lalana ny fanaraha-maso a dia manomboka hatrany amin'ny sehatry ny fitrandrahana raha araka ny lazaina teo moa dia hoe mbola betsaka tokoa ny miasa ao anatin'ny sehatry ny tsara-dalàna ary ny ezaka voalohany ataon'ny ministera indrindra tato anatin'ny roa taona sy tapany na latsaka kely a zao dia ny fametrahana andreo zone d'encadrement zay ampivondronana andreo mpitrandraka madinika reo a anamorana ny ampidirana azy ao anatin'izay sehitry ny ara-dalàna zay anomezana azy ny taratasy a mba tsy hisy ny sakatsakana ary nefa ihany koa mba hanamora ny ady izay atao amin'izay fampiasana ankizy zay sy ny fampanaran-dalàna amin'ny ankapobeny ny asa fitrandrana ny mikana ny asa fitrandrana ny arena kibonitany amin'ny ankapobeny aorian'izay a misy ihany koa ny fanaraha-maso ny indrindrany eo amin'ny fanondrana ny vokatry ny arena kibonitany dia tsy maintsy misy moa ny procedura zay arahana makasika an'izany a ny kalitao a ny lanja ny vidiny a zay arak'izay procedura efa manan-kery zany a makasika ny exportation ny arena kibonitany ny arena kibonitany ve voakasika eo anatin'izay koa ohatran'le fanondranana entana any ivelony hoe tsy maintsy averineto ihany koa ny vola vahiny a nampidirindreo arena kibonitany reo za tsy mitovy
tena izay indrindra takin'ny lalana izany ny fampidina ny vola fahiny izay vokatry ny arena kibon'ny tany tahaka an'ireo entana hafa izany izay ondrany firenena anankiray moa izany ondrantsika avy eto Madagasikara dia toy izany ihany koa izany vokatry ny arena kibon'ny tany dia tsy maintsy ampidina eto Madagasikara ary amin'ny lalàna vaovao moa dia efa namafisina mifepetra izany a ifehezana an'izay fampidina ny vola vahiny amin'ny vokatry ny fanondranana arena kibon'ny tany izay ary sao ny vidiny koa ary ny mahatonga an'la olona hoe mety tsy maraka le vola ampidirin'le mika satria misy an'le mpanelanelana dia ambany be le vidiny a dia sao dia manana tsara toerana amin'izay ianareo fa mbe manara-maso ihany koa mitondra mitondra fanazavana na sana amin'izany mikasika an'izay tsy haiko izay amaly amin'izay nareo menaba horaisiko angamba ny fanazavana ekonomika dia ho azavain'andriamatoa directeur général ny mikasika ny ataontsika hoe mesure enraisin'ny fanjakana ny zavatra izay atao amin'izao fotoana izao izany a dia ny fifampiresahana amin'ilay mpisehatra rehetra amin'ilay rotsim-piariana fitrandrahana ny mika izany hoe miezaka miresaka amin'ny collecteur indrindraindrindra fa amin'ny exportateur ary indrindraindrindra ihany koa amin'ireo orinasa mpividy an'ireo mika reo miainga eto Madagasikara sy ilay tena mpampiasa azy farany orinasa maromaro izy ireo a ary azo lazaina aloha fa rehefa natao ny fizohiana dia saika ilay orinasa lehibe daholy a no tena mampiasa n'la mika eto a Madagasikara dia mbola eo ny ezaka izay atao amin'izao fotoana izao izany a dia izay fampionana lay mpitrandraka mika zany hoe misy olo tena mpitrandraka madinika fa ny tena marina le mpanondrana mika zany ireo aloha ny tena hita hoe ataontsika hoe ampisehatra manana fahavononana manokana miady amin'ny fampiasana ny ankizy eo amin'ny seampiariana mika dia miara-miasa amin'izy ireo izany ny tetikasa mba hifandraisana amin'ireo mpividi ny mika ihany koa hanatsarana an'izay vidin'izay tao anatin'ny ataontsika hoe roa na telo taona teo a dia hita aloha fa nisy fiatsarana ihany la vidin'ny mika na eo amin'ny fanondranana na eny amin'ilay fividianana tena eny fotiny fa nefa mbola tsy ampy ary mahatonga tokoa andreo fianakaviana zany a manao ezaka be mba ho betsaka ny mika ahafahan'izy ireo amidy ampitombo n'la fidiram-bolan'izy ireo ny mahakasika an'izay indray zany raha eo anivon'ny ministeri ny arena kibon'ny tany ny ezaka voalohan'ny natao aloha indrindra tamin'ny roa taona lasa zay a dia ny fanavaozana n'ilay lay valeur marchande zany zay fetram-bidy tokony anondranana ny vokatry ny arena kibon'ny tany efa hitantsika ihany zany a tamin'ny fampitam-baovao maro samihafa tsy hoan'ny mika ihany fa hoan'ny vokatry ny arena kibon'ny tany rehetrarehetra satria tao anatin'ny roapolo taona mahery a dia tsy nisy ny fanavaozana n'izany valeur marchande zany izany nefa dia nitarika zany a tamin'ny hoe araky ny voalaza teo hoe mety ambany loatra ny vidy ny vidiananyreo mpanelanelana an'ilay mika na izany na tsy zany efa nisy ny fampiakarana ny oarita ny vokatra zay noentiny zany fanavaozana ny valeur marchande zany fa na izany na tsy zany a mbola misy ny ezaka tsy maintsy atao araky nylazay ny ramatoa taleny tetikasa teo a ny mba fijerevana ny tokony ho vidy ny ara-drariny hifampizarany ray izay tena mitrandraka sy izay mpanelanelana ary la mpanondrana satria tsikaritra tokoa amin'ny faritra maromaro na ny toeram-pitrandrana maromaro a izay nanaovana fidinanay fotony a ny hoe mety ho fahambaniana loatra nga ny vidy vidianan'ireo mpanelanelana reo mpanondrana ny vokatry ny mika izay avy amin'ireo mpitrandraka any ka mitazona an'ireo olona reo a tsy ho afaka mihoitra loatra miala ao amin'ilay fanotranana dia manatanteraka n'la asa fitrandrana zay izy fa zay moa ley hoe mandeha tsikelikely zany a ny ezaka ataontsika ao anatin'izay a misy ny fepetra maro samihafa efa napetraka nany amin'ny lalàna vaovao a mifeny arena kibon'ny tany a raha tsy resaka afa-tsy izay aloha satria izay aloha nefa lany a tamin'ilay fehezan-dalàna tamin'ny telo amby roapolo sy roa arivo zany a zay misy ny code minier vaovao ia ie fanapiky kely amin'izay ihany koa
Misy moa ny atsisika izany atao sy fandresen-dahatra amin'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'ilay rotsom-piariana araka ilay natao teo. Fa misy ihany koa ny ezaka izay ataony tetikasa izay tarihany ao amin'ny ministeran'ny harena ankibon-tany ihany koa amin'ny fametrahana an'ilay fitrandrahana tompona andraikitra na mihinana responsable. Dia misy fiofanana izany atao a ezahana atao ampahafantarana ny fenitra iraisam-pirenena sy ny fitakiana izay apetraka ireo mpampiasa mikafaran'ireo izay orinasa lehibe dia lehibe tokoa. Tsy tononoko amin'izany, anisan'ny azo tonoana amin'izany ohatra ny ireny hoe BMW, orinasa ngeza be ohatra ny hoe Porsche, ireny izao anisan'ny mampiasa ny mikahantsika tia Madagasikara. Dia manana ny fenitra iraisam-pirenena izy ireny a ary mandala ny zon'olombelona ihany koa. Dia mametraka izany a ny ataontsika hoe fitakiana izay ataony amin'ilay mpitrandraka mikasa ny mpisehatra ao anatin'ilay rotsom-piariana mba hanaja an'izay. Dia izay fampahafantarana an'ireo fenitra iraisam-pirenena ireo izany a anisan'ny ezaka izay atao miaraka amin'ny ministera amin'izao fotoana izao ataony tetikasa Madagasikara Shines mba isy ihany koa izany a ilay fifandresen-dahatra eo amin'ny tolotra sy ny tinady. Dia mahazo ny tanjona ao anatin'izay dia hoe mahazo tombony a ilay mpitrandraka madinika. Ia, efa nitsaka moa ianao teo hoe ireo orinasa vaventy manao fitakiana ary matetika raha mijery ny manaraka ny vaovao maneran-tany dia misy mihitsy ireny orinasa vaventy ireny no ohatrany hoe manapaka ny fanafaran'ny entana ao amin'ilay firenena anankiray raha toa ka hoe be loatra ilay fampiasana zaza tsy ampitoana mety ho tratran'izay ve isika raha ohatra ka tsy mafimafy ny ezaka ataonareo roa tota? Ny sehatra iraisam-pirenena aloha amin'izao izany dia efa miezaka mametraka an'izay hoe fitrandrahana tompona andraikitra izay. Dia raha vao ohatra isika eto Madagasikara izany a tsy mametraka an'io fenitra iraisam-pirenena io koa dia mety misy akony amin'ilay seham-piariana ilay izy satria mety misy mpividy a tsy hividy eto amintsika koa. Dia lasa mampihena ny fidiram-bolan'ireo mpitrandraka izay zavatra izay. Izay moa no ifandresen-dahatra ary tena ampahafantarina tanteraka hatrany amin'ilay mpitrandraka ny fotony satria mety misy akony amin'ny seham-piariana ilay izy. Ary ny ireny zavatra ireny koa nefa dia misy dingana. Matetika ireo tena hoe ataontsika hoe orinasa lehibe ireo a mandefa mpitsirika ihany koa izy a na mpanao tombana ny zava-misy ary mijery an'ilay rotsom-piariana izay azahoany an'ilay mika eto Madagasikara. Dia misy izany ny orinasa manana fahavononana dia manaiky hanaovana an'izay fitsiriana sy izay tombana izay. Manaiky ihany koa an'ilay ezaka izay takiana dia matetika izy ireny izany a mivelatra kokoa ny varotra sy ny fanondranana mika izay ataony. Izany hoe misy tombontsoa foana izany a ho an'ny an-dalany sy ny ankilany a fa ny tena marina mandeha miaraka kokoa any amin'ilay fiarovana ny ankizy izany a raha ohatra ka samy manaja an'izay fepetra iraisam-pirenena izay a ny mpisehatra rehetra ao amin'ilay seham-piariana. Ia, raha miresaka mika isika miresaka harena ankibon-tany, ny harena ankibon-tany amin'ny ankapobeny a rehefa miotrika ao anatin'ny tany eo ilay otrik'arena izany ka rehevatra andrahana dia ohatrany tsy dia misy hoe maniry tsony izany mika ve mbola misy mipotra ihany ohatra dia atraiza mifatran'izay hoe mika izay ho antsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary mety haritra firy taona ny fitrandrahana an'izay? Marina tokoa ny voalaza teo hoe ny harena ankibon-tany a dia raha itsindra izy dia harena tsy azo avaozina ary raha ohatra ka hoe jerena eo amin'ny hoe afriana izay hoe raha hoe mitsiry a dia matapitrisan'ny taona izay vao mety misy fahaterahana vokatra ny harena ankibon-tany. Izany hoe arak'izay a noho izay antony izay amin'ny maizy hoe tsy azo avaozina izay a mahatonga an'ireo nansetra iraisam-pirenena izany mametraka an'ireo fenitra isan-karazany amin'ny lafiny fitantanana ny harena ankibon-tany. Misy lafiny maro moa izany mahakasika an'izay fa mety tsy fantiko amin'izay ny adihevitrisika fa anisan'izany a ilay fametrahana ilay seham-piariana na rotsom-piariana tompona andraikitra. Tiako hidirina lanindalina kely mahakasika an'ilay seham-piariana tompona andraikitra satria anisany ao anatin'izany ilay hoe tsy fampiasana zaza tsy ampitaona fa mety misy koa ampisehatra hafa ohatra hoe raha ho an'ny volamena manokana dia tsy azo ampiasana mercure ilay sehatra fitandrahana. Mazava tsara fa manaraka ny lalàna manan-kery eo amin'ilay firenena ny
ny asa fitandrana izany hoe manana taratasy ara-panjakana ara-dalàna ilay fitandrana mazava tsara ny toerana ny aviany ilay harena kibon'ny tany fa tsy misy osoka be dia be zany ao tsy fampiasana vola maloto na fanadiovam-bola moa zany na blanchiment de capitaux na famatsiam-bola ny asa fampiroroana zany zany mbola ezaka be dia be a takiny ny sehatra iraisam-pirenena amin'ilay ilay hoe seha-piariana harena kibon'ny tany tompony andraikitra ny makasika n'ilay mika teo manokana dia hoe firy ny tahiry ny hoe ananan'ny Madagasikara ny zavatra tsara omariana aloha ny ao ambanin'ny tany a dia vinavina sy tombatombana ny afana milaza hoe zao mety reserva ao ambanin'ny tany ary ilaina teknika maro isan-karazany zany a fa tsy vita ny tombatomba maso satria za tsy misy mahalala zay eo ambanin'ny tany hoe firy na firy ny tao ary inona ny tena kalitao tao a raha tsy efa avy notandrana na voaka tao ambanin'ny tany ilay arena ny zava-misy nefa zany raha mahakasika ny mikara manaraka ny zavatra nyresantsika teto a dia mbola ny seha-piariana madinika seha-pitrandrahana madinika aloha no tena misehatra ao anatin'izay zay tsy manana ny fahaiza-manao amin'ny famantarana na fitsiriana ny hoe firy marina ny mety arena nanantsika ao a manahoana ny kalitaony raha alohan'ny hitrandrahana azy zany noho izany a dia tsy afaka miteny zany tsika zao hoe firy taona marina mety afaka maminaviana ihany miainga amin'izay efa voatrandraka hatramin'izay sy ny mety hoe aibola tany Madagasikara kanefany a tsy manana antotanisa tena hoe azo antoka zany momba an'izay ny zavatra miankina amin'izay koa zany ny hoe fa afirina no mety ho lany lay izy ka lay izy aloha mila fantatra hoe firy lay ananana dia arakaraka ny afanganan'lay fitrandrahana lay izy ihany koa zany a no mamaritra an'izay hoe hatramin'ny roviana no mety hoe ho lany zavatra misy aloha hatramin'izao a dia mbola miroborobo a ary mbola miazakazaka ny mpitrandraka madinika zany a miroso amin'izay fitrandrana zay a amin'ny toerana maro samihafa ary manamora ny fidiran'izy ireo anatin'ny ara-dalàna zany a ny ministera ny harena kibon'ny tany amin'ny alalan'ny fametrahana an'ireo zone d'encadrement maro samihafa. Ia, mafimafy ny asanareo anatin'ny tetikasa ihany koa satria rehefa miresaka harena kibon'ny tany sika mika zany dia misy vola hitan'ny ankizy foana isan'andro vezivezy eo masony eo a ary mitsiry foana nyfanirina eo mba roviana ny anina ohatra an'iny ary ny fahitany amin'ny fikirakaranan'ireny volo ireny ihany koa ny mety mandrisika azy na tsy ampiasain'ny ray aman-dreny ary fa miasa manolona tsokosoko ary mba hahazo an'izay volo izay manahoana sy manahoana zany ny fandrisenareo lahatra ihany koa ny ankizy a mba hiverina tsy akoly. Ia, nisy aloha ny fanadiadiana teny fotony a nanaovana ny fandraisana ny isan'ireo mpitrandraka madinika sy tokantrano izay misehatra amin'ny seha-piariana mika tamin'ny toerana maromaro dia nisy fifampiresahana ihany koa tamin'ny tompony andraikitra teo an-toerana mikasika ny faharesen-dahatra izy ireo zany a amin'ny hoe fandraisana anjara amin'ny ady amin'ny fampiasana ny ankizy rehefa avy eo amin'izay a dia mifandresy lahatra miaraka amin'ilay tokantrano ny trandraka mika misy fampisidiniana intelometaona natao ny resahana azy ireo hoe misy ataontsika hoe toana azo ny tetikasa omena azy ireo ahafahan'izy ireo misitraka ny fanampiana avy amin'ny tetikasa Madagasikara Science raha ohatra ka manaiky ny fepetra etry zareo a dia ny fepetra fototra dia ny fanesorana ny ankizy a ary fanakanana azy ireo a tsy andeha any amin'ilay lavaka mika mihitsy zany a any amin'ny toerana fikirakirana mika dia ny fandraisina anarana ireo ataontsika hoe tokantrano trandraka mika izay manaika dia rehefa avy eo amin'izay a jerevana ny zava-misy eo an-tokantrano arakaraka ny zanak'izy ireo sy ny taonan'izy ireo dia misy fanohanana amin'izay ary misy resaka zany atao miaraka amin'ireo ankizy ireo sy ny ray aman-dreniny dia ny zaza izay latsaky ny 5 taona zany a dia apetraka amin'ny crèche na ataontsika hoe option de garde d'enfant misy endrika maromaro mety sehon'izay a na crèche ny anivon'ny sekoly na ataontsika hoe maternelle sy préscolaire fa misy ihany koa ny crèche communautaire dia misy ny crèche a iarahana mametraka amin'ireo orinasa mpanondrana mika ho an'ny ankizy 6 ka hatramin'ny 7 taona kosa indray a na hoe 8 taona latsaka ray andro dia raha ohatra mianatra izy ireo a
tetonga dia meny tetikasa fanoanana izany a mba hitsanonana izy ireo eny ampianarana sy anoizany fanabeazana izay voarainy. Raha tsy mianatra kosa dia misy sitraka manokana toy ny hoe alphabetisation na remise à niveau izay vao averina miditra eny ampianarana ireo ankizy ireo. Ny lalàna malagasy moa mametraka hoe hatramin'ny 50 taona ny ankizy ihany no tena hoe tsy maintsy atao ny fianarana na fidirana eny an-tsekoly. Dia ho an'ny ankizy a na ataontsika hoe atolatsento 50 taona ka hatramin'ny 70 taona eo izany a dia afaka miditra ihany koa ry zareo a ao anatin'ny fianarana arakasa. Fa izay rehetrarehetra izay dia atao anatin'ny fifampiresahana fa tsy atery a, misy fanentanana atao ho an'ny ankizy a, misy fanentanana ihany koa atao ho an'ny ray aman-dreny, misy fanabeazana manokana ihany koa atao hoe life skills na hoe fahafahana mandray an-tanana ny fiainana izany ho atao ho an'ireo tanora ireo manana an'izy ireo viana tsaratsara kokoa amin'ny ho avy izany a, eo anisan'ny tetikasa ihany koa izay. Ia, ho anareo nivon'ny ministera nareo miara-miasa akaiky ary mifanohana mihitsy raha toa ve ka misy izay hoe fampiasana zaza tsy ampitaona izay misy fihepetra manokana ihany koa ve raisin'ny ministera mikasika an'ireo hoe fianakaviana mampiasa an'ilay zaza tsy ampitaona sa dia tsy maintsy akinina ato amin'zareo ato amin'ny tetikasa Madagasikara sansa ihany? Ny mikasika an'ny hoe fihepetra raisina tokoa aloha ny dingana misy antsika zao aloha zany dia ny fanentanana dingan'ny fanentanana sy ny fampianarana ary fitaomana ny olona zany mba tsy amin'izay fampiasana zaza tsy ampitaona zay ao amin'ny sehatry ny fitrandrahana mikay eto Madagasikara. Ny ministera ihany koa zany a mametraka an'ireo miara-miasa moa zany a, misy ireo ministera anankiroa indrindra, ministera miadidiny asa sy ny ministera misahana ny mponina zany a amin'ny hoe fampanajana ny lalàna ny fehiny zany asa izany amin'ny ankapobeny ary ny zon'ny ny ankizy ihany koa zany a tsy maintsy ampanajaina aty amin'ny sehatry ny fitrandrano ny renakibon'ny tany. Ka ny dingana misy antsika aloha zao mbola ao anatin'ny fampianarana ary zay le anaovana an'ilay encadrement zany amin'ilay zone d'encadrement ampianarana an'ireo olona ny tsara ho fantatra mahakasika ny manodidina ny fitrandrana fa misy ihany koa ireo didy aman-dalàna maro samihafa izay tsy voatery ny didy amin'ny lalàna mifehy ny renakibon'ny tany ihany fa misy ihany koa ny lalàna zany mifehy ny asa ny zony zaza. Dia aoriana kosa zany dia tsy maintsy miroso midingana mety hoe ho tonga amin'ny fanasaziana raha misy ny olona efa nampianarina na efa nitaomina hoe nampianarina ity ny tokony izy kanefa mbola mini zany a manohy a an'izay tsy fanajana ny zony zaza na fandikan-dalàna raha teo moa zany a. Dia misy ny didy aman-dalàna efa voasoratra ihany koa mankasika an'izany. Fanampin'izay moa ny ataon'ny tetikasa zany a eny fotony dia ny fifanekena miaraka amin'ireo tokantrano misitraka ny fanampiany tetikasa ireo. Misy ny atao hoe lettre d'engagement zany a ho ataon'ireo ray aman-dreny rosony manaiky fa mpianatra ny zanany izy ireo a, manaiky fa tsy ampanambady ny zaza alohan'ny 50 taona hiaro ny zon'ny zanany amin'ny ankapobeany ary manaiky ihany koa andray anjara amin'ny asa fanatsarana ny fotom-piveloman'izy ireo zany a izay iarahan'izy ireo a misahana amin'ny tetikasa. Miaraka amin'ny ministera ny asa koa nefany a misy ny fametrahana an'ireo rafitra izay efa nyteneniko teny am-piandohana dia ny comité national de lutte contre le travail des enfants mijery ny mikasika ny ady amin'ny fampiasana ny ankizy a eto Madagasikara. Dia misy ihany koa ny comité régional de lutte contre le travail des enfants anisany efa manana an'izany comité régional izany zany a ny sasany amin'ireo faritra tena mpitrandraka mikary eo. Dia amin'izao a rehefa misy ny comité local de lutte contre le travail des enfants izay tena miasa eny fotony zany a miaraka amin'ireo maire sy ireo chef fokontany mijery ny zava-misy a sady mbola manohy a ny fanentanana sy ny fanabeazana ny ataontsika hoe tokantrano mpitrandraka ny elatrano eto a Madagasikara. Dia tena manao zava-dehibe a manao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fanentanana andreo mpisehatra ireo a ireo ataontsika hoe rafitra izay misy. Dia farany moa ny ao amin'ny ministera ny mponina zany a dia mametraka an'ilay hoe réseau de protection des enfants izy io a dia miaro ny zon'ny ankizy
amin'ny izy ataontsika hoe apio rehetra izay misy tsy mikasika ny asan'ny ankizy ihany fa izay ataontsika hoe tsy fanajana ny zon'ny ankizy dia ireo ataontsika hoe rafitra ireo izany any miara-miasa aminay ihany koa amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy any sy indrindraindrindra ilay fiadiana nyfampiasana ny ankizy. Amara-parina ny fandarana sika amin'izao zoma alina izao a, inona no afatra tianareo ho ampitaina amin'ireo vahoaka malagasy namana izay ao anatin'ny fitondrahana mikana ihany koa ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny tompoko? Ngamba ny afatravatra satria makasika ny harena kibon'ny tany ny mika dia manana tokoa ny ataoko hoe potensiel amin'izany Madagasikara ary efa hita tamin'ireo karazana korakarena izay nitrandrana raha tsy resaka fa tsy ny mika antsika izany izao a dia manana anjara toerana mihitsy azy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny Madagasikara izany amin'ny fanondranana mika ka ny irina sy ny tanjona amin'izany a dia mba samy hisitraka ny fananan'ny Madagasikara n'izany arena kibon'ny tany izany a ny malagasy indrindra ireo izay misehatra ao anatin'ny fitrandrahana ao moa izany ireo mivondrona anatin'ny fikambanana maro samihafa misy koa ireo orinasa izay mety misehatra manao fanelanelanina na ny fanondranana misy ireo mety hoe liana manokana amin'ny fikaroana sy fitandrana misehatra vaventy a ny zava-dehibe dia ny tokony hisitrahany tsirairay a aradrarony a ny vokatry ny harena kibon'ny tany ao anatin'izany nefany a misy ny ezaka kosa tsy maintsy ataon'ny tsirairay na ny mpisehatra amin'ny lafiny fitandrana izany a na ny mpanelanelana na ny mpanondrana ao anatin'izay a ady amin'ny fampiasana zaza tsy amin'ny taona na ankizy amin'ny sehatry ny fitandrana tsy ny fitandrana ihany izany fa amin'ilay rojom-piariana iray manontolo manomboka hatrany amin'ny fitandrana ka hatramin'ny fanondranana satria izay no eto amintsika eto Madagasikara satria izany a no miantoka izany a ny tombontsoa ifampizarana ho amin'ny tsirairay izany amin'ireo mpitsehatra ao anatin'ny rojom-piariana ireo. Ny izay atao amin'ny pacte Madagasikara sy ao amin'ny tetikasa Madagasikara Chinsa ny fanirianay moa izany a dia ny hoe mba tena hipetraka tokoa eto Madagasikara ny fitrandrahana harena kibon'ny tany tompona andraikitra miaro ny zon'ny olombelona indrindraindrindra fa ny zon'ny ankizy. Afaka tanterahana tsara izy io ary ny fifanomezan-tanana sy ny fiaraha-misalahany mpisehatra rehetrarehetra ao anivon'ilay rojom-piariana nitrandraka ny harena ankibon'ny tany miaraka amin'ny gouvernementa malagasy ary amin'ny alalan'ny ministeri isan-tsokajana sy izahay mpisehatra tsy miankina toy ny ONG pacte izany a ary indrindraindrindra itsika mpanao gazety ihany koa izay manana andraikitra ao anatin'izay fanabeazana ny vahoaka izay a fifanomezan-tanana sy ny fandraisana andraikitra feno ao anivon'ireo sehatra tsirairay ireo izany a no atongavana amin'izay hoe sehatra fitrandrahana harena ankibon'ny tany madio izay a sady tokony andraikitra. Azo tanterahana tsara ilay izy a tamin'ity taona ity Madagasikara dia nandray anjara voalohany tao anatin'ilay hetsika anankiray izay nikarakarain'ny OCDE izay organisation a mikasika ny ataontsika hoe fitrandrahana tompona andraikitra ary faly dia faly izy ireo satria Madagasikara dia anisan'ny manana harena ankibon'ny tany. Ny fanirianay izany dia hoe miaraka amin'izay manamafy an'izay faniriany solotena mpanjakana izay dia ny hoe misy tombontsoa ho azon'ny vahoaka mpitrandraka indrindraindrindra fa ho an'ny zanak'izy ireo dia maro ny ezaka izay mbola atao fa tsy maintsy manomboka tsika dia tsy mahazo kivy ao anatin'izay ezaka izay fa manohy a dia manamafy. Ny mahasamihafa kely an'ity tetikasa ity moa izany a dia tena hoe mirotsaka mivantana amin'ny fanatanterahana an'ilay tetikasa ihany koa ny sehatra tsy miankina amin'ny alalan'ny association des exportateurs de pierre industrielle ary ny fahavononan'izy ireo hiady amin'ny fampiasana ny ankizy eo amin'ilay rojom-piariana izany a dia tena hita hoe mampiavaka azy ireo ary mety hampahomby ihany a an'ilay ataontsika hoe ezaka tongavana amin'izay fitrandrahana tompona andraikitra izay.
Ya, ankasitrahana isika tany an-tokantrano manaraka ny fandarana tantana dinika ambanin-tafitrano hatramin'ny farany teto amin'ny fahitalavitra Viva isaona io ny vahintsika tamin'ity alina ity ny resaka manokana fiarovana ny zon'ny zaza anatin'ireny toeram-pitrandrahana mika ireny ary nitesadresaka ihany koa manodidina izay tontolon'ny harenina kibon'ny tany izay niompana indrindra tao anatin'ny mika izay ihany koa no ametrahanay ny mandrapitafa indray tompoklasy tompoko avy veloma tompoko Such a beautiful thing.